Ny zavatra fantatra antsika hoe efa andrahoany Anjanamasina koa raha Anatetex na mety ny Ramiki zany. Ny olona zay olona miteny ny marina rehetrarehetra de alefa andrahoany Anjanamasina. Ny olona zay mahasahy miteny rehetrarehetra de lazan'ndrareo fahadalana, instable psychologiquement. Nataony pareil tamin'le président du Sénat, nataony pareil tamin'ny ina moa ny anarany ity, satria zany hoe na hoe miditra am-pigajana zany raha Youngs na alefany any Anjanamasina. Efa niteneniko anareo hoe Anjana ho afa kitikitiny anay za, efa miteny fotsiny hoe kitikitiny anay. Ny zavatra efa fantatritsika, izy le miteny hoe tadidinareo le hoe zay koa ne mahay mandoro e, taktika andry le Saïda io sy ny akamany tanareo. Ny artistako efa ohatr'izay fomba fimenaseny ny artiste anay tamin'izany efa hoe dorana de hovonoina ny petite copine tamin'izany fotoana izany. Efa fomba andrareo le Naël, tadidinareo fa tao ambadika tao anatin'le vidéo le Naël ao ambadika ao, de le Naël olona voavidim-bola, de namidiny lahy zany raha ho ry Youngs, de namidy mihitsy ve zany. Tsisy conviction zany nareo ne ny te hiditra tanaty politika, fantatrinareo ny tenant sy aboutissant ny resaka politika, mila manana, mila mitsangana, fa nareo zany tsy mitsangana, de namidinareo zany ny akamanareo. Io zavatra io tsy on va pas lâcher comme ça. Jereo tsara hoe ahoana ny fandehany, hitanareo tsara fa nisy mangana izy iny efa misy nikitikitika zany, de jereo tsara ny fomba le Naël jery teo izy mody mijerijery ohatr'izay, fa iny de alika kelin'le Saïda iny rehefa ataony ana de manao ohatran'iny iny de ohatry ny anina alika kely iny miaraka amindry le Jonathan Santariny. Heverin'ireo fa olona tsy heverin'ireo fa tsy fantako daholo nga ny zavatra, fa fomban'ireo sy ny fomba nalika an'ireo efa hatramin'izay. Efa nidoran'ireo ny tranon'ny artistako, de efa manao menace zany izy io, fa zay koa de averiko any am-bavaporiny ihany hoe zay koa mahay an'izay zay zavatra itenisany anay koa, de zay on est des enfants intelligents, sa zay intelligent no koa hoe on aime bien exceller dans ce qu'on fait, de kitio ny anay fa ataovy ihany mikitikitika. Efa niteneniko io hoe za efa tamin'ny Barea reny zany, efa niteneny hoe ajao ny olona maty, tsy nasy tenisany ajany, satria raha za miditra ao anatin'io politika io de atokotoko ohatrao lasa daly tenisany. Fallait pas me faire entrer dans la politique, fa kitio ny akamanay sa ny nidonia mbola ampahendreny reny, fa kitio ny akamanay de hita tenisany hoe izy ahoana tsara zany olona daly zany. Ny ainy ongosany de davan'ireo alaina, de le hoata mamadika ny ainy ongosany, de davan'ireo ahoana vo vidéo il y a 2 jours nataony, de efa zao sady ny efa potehany, de efa zao sady ny fandehany. Zay efa niteny anazy tao anatin'ny message hoe ela miala tao raha izy namaly anahy tamin'ny maly reny, de efa nahitako trano tsy hitan'ny olona, fa kitio ny akamanay. De nareo raha tia ny ongosa, raha nareo raha tia tanindrazana, satria tsy resaka arina intsony io de mediva ho anazy reny olona nanampy foana ny ankohonany tao akaikiny tao reny ny olona nanampy foana tao amba tao ny ze zazakely rehetrarehetra hoe matsy mosary sa matina, de tsy maintsy ampiny Rayongosa. Fantatra be mihitsy ny hoe olona be fitiavana be, ka raha anjaranareo zao ny fotoana amerenanareo ny soa nanaovany anareo hatramin'izay. Misy fotoana daholo zany rehetrarehetra, de mahaiza mitsangana. Bandy manao soa ohatry reny tsy tsara atao sotasitana ohatry reny. Bandy manao soa ohatry reny tsy tsara hitsakitsahana ohatry reny. Bandy tia tanindrazana ohatry reny tokony andrandrana. Za raha manana olona tia tanindrazana ohatrinazy. Hoenjana ny tantara fa tsika hita hitsangana. Peu importe n'inona inona, on va trouver les moyens, fa vao mikity an'lahy reo de teneny fotsiny zay efa niteneniko anareo eo, fa ny appliquenay efa fantatra anay le méthode. Efa nidorany ireo ny tranony Beloha tamin'izany fotoana izany de efa fantatra anay hoe ahoana ny fomban'ireo. Zay ne tsy miteny fa zay mahita sady mitazana no mieritreritra. Fa reo ano mivavanay zay manomboka miteny, de efa manomboka zay misy action. Fa ataovy mikitikitika ny anay a, kitio ny fiafanay, de ho hita tenisany tsara nanaovanay tenisany. Za zay de efa miteny: avelao tranquille Rayongs, fa rehefa raha ty tenisany a, mbola angingina ny fiaina tenisany, de andeha tsara io, andeha investisseur ambaniny amaniny io, fa mbola ampahendrena, de aza mikitika ny akamanay. Fa raha tenisany a no tena mitady hoe andeha am'izay le zavatra, de alefanay ny zavatra. Samy mahay daholo io. Zay a no zavatra teneniko anareo. Fa takitako ny vidéo andreniny, même sa mère est désorientée, very tsy fantany hoe inona ny tokony atao sy ny tariny. Izany le hoata no mampirisorisoka eo akaiky eo lele na jamo ve ny mba akama le zany ve mba akama zany akama zany? Tokony niary efa fantatra tena mihitsy hoe isan'io conséquence io. Maninona izy raha tsy nafindra trano? Raha zany ny tena, raha tena mpinamana, raha tena namana, de ohatr'izany. Fa maninona le naela nampidirina tao an-drano tao, nefa iny ny tena mpamadika pory voalohany indrindra mivarotra tanindrazana? Sa ve zany tena koa zany mpamadika? C'est tout. Fa mambahoaka no kitiana, olona nanao soa amin'ny vahoaka no kitiana, de kitio izy. Tony fatin'olona tony moahaha sy ny tariny tony ane mandeha ary nefa asa nangano zavatra ka de kitio. Les répercussions vont se faire et on va actionner Big MJ lohany a. Zao de efa teneniko, peu importe na aty andafy io any na ty ny fiafanay zay lehibe taty, de alefaso pour ny Big MJ, alefaso ny million, fa zay lehibe taty tanànanay Paris. Zay aloha de efa miantso boycott, fa tanànanay Paris, je répète trois fois, tanànanay Paris, zay lehibe taty. Ray aman-dreny tsisy sainy, zanaka tsy alaim-baraka ohatran'ireny e, tsy alaim-baraka ohatr'ireny. Fa ny hita be mihitsy hoe le hoata no na nihetsiketsika nana, de hitanareo, hita pory mihitsy hoe le Naël koa tsy haiko hoe iza ny conseiller andreniny iny a, fa hitako ohatr'izay zany ny fandehany tony. Le manao hahaha tony mba tary zay a, mba hainy e. Zay a no zavatra resako anareo androany. Asa fanana loatra ny fonay a, efa maty ny akamanay, efa mivonoa tenisany tany am-ponja ka very tenisany, fa hipetrapetraka fotsiny io e, very tenisany fa hivalona fotsiny io raha mbola kitiany tenisany ny akamanay. Tsy mivalona pory fotsiny io. Ny C10 no endripory, fa nous, on est la jeunesse et nous, on sait se lever. Zay mahafantatra ny rehetrarehetra koa, fa kitio. Nous aussi, on sait se lever. Ny C10 mbola endriendry a, ny C10 mbola matahotra ny sisy, matahotra ny ry manana intérêt, fa zay tsisy intérêt a. Ny intérêt anay hoe kitio ny namanay, de ho tatenisany nanaovanay tenisany. Ça, c'est direct. Et quand je dis je soutiens, je soutiens Youngs, de teneny izy hoe raha nareo maheno anazy, raha mahita anazy ana izy koa mahita ny vidéo ako ty, peu importe les moyens, on te soutient, peu importe les moyens. Aza mikitika amin'ny fiafanay. Efa na efa mipréveneko ngambany iny zavatra iny hoe toy ny hoe fiafanay anaovako anazy e. Ah, zay aza mieritreritra hoe ny olona navita ny teny zavatra izy a, de zay no nahatonga anazy mody hoe lazana adala, fa tsisy adala zany eo. Reo rehetrarehetra reo a, sady mikitika roro, mikitika méthamphétamine. Tsy le raha jojo ve zany ny adala voalohany indrindra iny ao anatiny ao foana a? Tsy iny ve ny adala voalohany indrindra? Ko manino izy tsy anenjana masina? Zay a no resaka atsika androany a. Zay no afaka teneniko androany a. Zay no mafana indrindra ato amin'ny foko ato a. Ny tsy leran'ny fitomanina zao, fa tsy adinonay rehefa tena vitanay daholo ny asa rehetrarehetra, de mahitomany zay ho anao ry niny, de hitomany zay ho anao ny olona zay efa nalatsaka ny rehetrarehetra tao. Mitsoka be fa mety efa. Le prédateur indray hita mihitsiny ka, hita mihitsiny. Ahoana zany no vaovao farany momba ny osy? De teneniny lasandrareo fa adala hony, de tedavina dirana ny zazana ohatrany le natetex tareny na mahita ny miky anazy navadika pory daholo ny discours rehetrarehetra hoe izy no forcena ny teny an'ireny lelenina. Fantatra ny tsara mihitsiny hoe ahoana ny fandehany ary zavatra marina, zavatra niainany raha natetex, niainan'ny artiste be dia be nanaovany ndry le anina anazy, ndry le sahita anazy. Fantatra anay zany satria zay a, moi je suis productrice, hein. J'oscille dans le monde artistique, donc fantatra anay zany le resaka trano dorana iny. C'est pas anodin, izy tsy niteny mihitsy ny hoe tafiana na ohatrany, fa ohatrany hoe dorana fomba ndry zareo zany, fa zay koa mahay mandoro, zay koa mahay kitikity amin'ny fiafanay là. Zay amin'ny farany iteny an'izay a, fa prochain truc tsisy miteny intsony io. Misy zavatra kely ohatrao fotsiny io, de tsisy miteny intsony io. Samy mitady zay tataziny, samy mitady zay tataziny. Vao nanomboka ny teny marina le olona, de tonga de enjehana be, andeha ho vonoina. Ny génération future mijery antsika daholy a, génération future nitsara antsika, génération future tadidy an'izao rehetrarehetra zao. De anjara tenisany misafidy ny camp tenisany, fa tenisany zay nandetika an'i Madagasikara ho deuxième rang mondial mampihinane indrindra, de tsy ho adininay. Tenisany namono namanay rehetrarehetra, tsy ho adininay. Tenisany mpamadika po rehetrarehetra koa, tsy ho adininay. Anaty vidéo ao e, jerevo e nareo koa zay. Aza manontanytany anao hoe aiza ny porofo sy ny tsy porofo a, fa anjara tenisany no mijery. Tenisany avy eo manana azy maso sa jambapory zao, mety tafiana moramora sy son message. De zay efa niteny fotsiny hoe za aloha no miprévenir amin'ny farany sisa, satria fantako fa tsy ohatr'izay ny fandehan'io a, fa niteny fotsiny aho zay, fa amin'ny manaraka tsy hisy intsony io. Tsy zaho tsy hanao vidéo hoe anina zao zao zao, fa vidéo hafahafa indray nataoko eto. Manaraka efa action zay, tsy zay anina de ohatr'izay ny le Big MJ io mandeha any atao Paris. Paris, c'est mon fief. Paris, j'y ai grandi, fa boycottenay io a. Raha miditra ao zay, de vous allez comprendre que qu'est-ce qu'on va faire là-dedans. Fa zay hoa courage daholo nareo a, courage Youngs. Fantatra anay ianao fa tsy fa ny tediavin'ireo anina sa ampidirina ponja sa ampidirina figadrana, satria mahasahy miteny. Tsisy aucune présomption, tsisy présomption d'innocence, tsisy ninona, tsisy lalàna, tsy manaraka lalàna. Arretena amin'izao tsisy dikan'izao fotsiny le olona nga izy ty anina nga zay kosa vorona ko ampidirina anaty enclos. Nareo tsirairay avy any an-tokantrano any, nareo manjaka ny taninareo, tsy reo karanareo. Karana fotsiny no niteneniny a, izy tsy niteny, izy tsy mbola niteny an'ireo gouvernement tareo, fa karana no teneniny. Raha Youngs, karana no teneniny, izy tsy niteny, mbola tsy niteny andry le Andry Rajoelina sena, fa karana no niteneniny no mahatonga anazy ataotao ohatr'izao. Mbola karana fotsiny no niteneniny. Je vais te dire, je parle beaucoup parce que je mange rien sur les étrangers, je vais te dire. 10 milliards d'euros officiellement que la France et les Karanes volent dans mon pays tous les ans. D'accord? Officieusement, c'est 100 milliards d'euros. Alors, j'ai le droit de rester ici en France. J'ai le droit de rester ici en France et j'ai le droit de jouir de tout ce que la France a à me donner parce que la France a tout pillé chez moi. Alors ta bouche là, ferme-la bien. Toi, c'est nous qui nourrissons la France actuellement. C'est l'Afrique qui fait que la France tient actuellement. C'est l'Afrique qui tient, qui fait que la France fait encore partie des pays les plus riches du monde. C'est encore l'Afrique. Alors ta bouche là, Diaz, t'es peut-être un Portugais. T'es pas un Français, t'es un Portugais. T'as aucun droit de parler. J'ai encore plus de sang français que toi dans les veines. Alors tu vas te la fermer. Ce sont les étrangers. Ce sont les gens de l'étranger qui sont en train de piller mon pays, qui fait que mon pays soit aussi pauvre. Car la pêche. Parce que tu crois que j'ai aucune connaissance. J'ai grandi. J'ai appris la politique avec Charles Pasqua. T'as vu? Le plus grand de la France-Afrique. Donc ça veut dire que je connais bien comment la France pille à Madagascar, comment la France pille le Gabon, comment la France-Afrique règne à Madagascar, comment les oligarques nous pompent notre fric, comment vous imposez le prix des matières premières. C'est encore nous qui faisons que la France roule actuellement. C'est encore nous qui faisons que toi, tu as ta sécurité sociale. Que tu es en train de pomper à la France alors que tu es un Portugais. J'espère avoir été clair. Prends pas des airs dédaigneux parce que c'est à moi de prendre mes airs dédaigneuses vis-à-vis de toi. Car la pêche, rends la thune et je rentre chez moi. Rends-nous les 100 milliards d'euros par an volés depuis 60 ans. Ça fait déjà 6 milliards, 6 000 milliards d'euros. Depuis la colonisation. Et là, on les quitte. Sans ça, tu fermes bien ta bouche. Et ferme-la très, très, très bien. Parce que c'est pas à moi. Moi, je connais l'histoire. Je connais mon histoire. Fais ça à tes ignares. C'est vrai que tu es en France, Cynthia, s'il te plaît, aussi, fais attention. Je fais attention à la sécurité de mon famille, bien évidemment. Kala, kay ilay olona na de zao aza e, za mahasahy nefa tsy misy olona mahasahy eto an-tanàna, tsy maintsy mahasahy tsikelikely. Ataovy koba. Il y a plusieurs fois sans moi, c'est du grave. Rehefa fantatrandreo matanjaka be loatra ny olona eo masondreo a, c'est ta survie qu'il faut penser avant tout, tu fuis. Rehefa fantatrandreo matanjaka be sa misy moyen azondry anazy aty ambany a, sa aty ambadika de ataovy. Il s'agit de ton survie. Rehefa misy moyen hoe azondry frontalement anazy koa de ataovy. Voilà les règles du Krav Maga. Tadidio tsara fa tamin'ny 1947 a, teo amin'ny fasiny teo amin'ny fasin'ny olona rehetrarehetra teo a, de olona manana canon sy manana basy. Ny zareo a tsisy basy a, de antsy kely no entiny mesa. Nefa navita nahazo ny indépendance. Zay ny lesona voalohany indrindra, tsika tsy omen'ireo vazaha ireo indépendance zany fa tsika no nangataka nitaky ny indépendance tsika, niady ho an'ny indépendance atsika. 100 000 morts. Tsy adino zany. De tsika avy eo manaiky atao ohatra hoe lazana fa drogué hoe zao le rajojo a de mikitika méthamphétamine. Maninona tsy any Anjanamasina? Iso ny vadiny. Maninona tsy any Anjanamasina? Manontany a? Izy mianakavy ireo misintona cocaïne daholo. Maninona tsy any Anjanamasina? De rehefa ny olona mahasahy miteny marina rehefa any Anjanamasina, normal ve zany? Faites ça à d'autres, hein, pas à nous. Zay fa tahin'Andriamanitra, tahin'ny razana, tahin'ny Zanahary, tahin'ny fanahelo, tahin'ny tenanareo, tahin'ny vazimba, nareo tsirairay avy ry mpanjaka vavy sy mpanjaka lahy isany. La patrie ou la mort, nous vaincrons et nous allons vaincre. Otep.